Tiens, mividy volamena manolotra anao ny Logité. Paty safidiny malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io a Africana avec modération sur Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Araha mampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Fender. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny Logité. Araha mampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit tinay. Zato isanjato vita amin'ny zavamaniry ny savony Seim ary misy karazany maro azo safidianana. Manitra, mamiratra, mateza. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Talata fahasivy ambin'ny folo ny volana Desambra miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny Logité ireto avy hatrany ny lohateny ho an'ny tapany voalohany. Mavelom-panantenana ireo mpakafy horonan-tsary malagasy ny fisian'ny plaza Ampeflo toerana izay tsy honona fotsiny amin'ny fandraisana horonan-tsary fa natao hivelarana ireo hetsika sy kolontsaina maro lafy. Manamarika ny fahena amin'ny 10 taona ny orena ny fitsarana ny tampony na ny Cour suprême nanatrika ny lanonana fankalazana izany ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. Misy anarivony ireo mpiasam-panjakana no tapaka karama amin'izao fotoana ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola no nanapaka izany taoriany fanadihadiana nataon'izy ireo raha ny vaovao. Hita avokoa ny vatana mangatsika n'ireo miaramila miisa 7 mirahalahy namoa ny ainy nandritra ny lozam-pifamoivoizana ny tranga tany Ikongo ny sabotsy teo. Amin'izao akatoky ny fetin'ny krismasy ny farantaona izao dia nanatanteraka fivoriana ho fandaminana ireo andraikitra ho tanterahana sy ny fepetra tokony ho raisina mandritra ny fetiny teo anivony OMC teto Analamanga. Tompoklasy tompokivavy miarabanao tonga soa atao anatin'ny Logité amin'ity andro an'ity ary dia manasa anao tsy saraka ny fijerena izay Logité izay hatramin'ny farany. Izay ny lohateny ho an'ny tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa kosa dia Gottlieb no hiaraka amintsika eo misy ihany koa ny akony fampisehoana ara-kolontsaina tamin'iny farany herinandro iny ny vaovao hafakely sy ny hoy ianao ny tapany voalohany ary hitondranay sy Rindra Tahiry ireo vaovao samihafa. Araka ny efa narahantsika ny vantana teto omaly dia nisokatra nanomboka omaly ny plaza Ampeflo izay nahavelom-bolo tokoa n'ireo mpankafy sarimihetsika. Araka nefa ny nambara tokoa ary dia isokatra ho an'ny rehetra izay plaza eny Ampeflo izay toerana izay tsy honona fotsiny amin'ny fandraisana horonan-tsary saingy toerana ihany koa natao izay andraisana ireo karazana kolontsaina maro lafy raha nambarany Flotale General ny Canal 7 Video Events manaprofo ny fahombiazan'ny fiara-miasa teo amin'ny sehatra tsy miankina sy ny fanjakana raha teo ny fahavitan'ity fotodrafitrasa lehibe ity. Atao efitrano idirena sarimihetsika ary natao andraisana seho ireo no tena nanavaozana ny amfiteatra teto Ampeflo izay lasa plaza ny anarany manomboka izao. Isokatra ho an'ny sala taona rehetra ny hetsika ho tanterahana eto natao an'ny sokajin'olona tsy ankanavaka ihany koa. Misintona avy hatrany ny endrika ivelan'ny plaza fa namby no napetraky ny Flotale General ny Canal 7 Video Events dia ny anolorana zava-baovao tsy mena mita amin'ny any ivelany ho an'ny malagasy rehetra. Asiana fitaovana manara-penitra tsara mihitsy
mitovy ny salle de cinéma maneran-tany zany hoe tsy voatery mandeha makany ivelany zany a no vao mahita film vaovao fa ato amin'ny plaza dia efa afaka mahita film vaovao. Salle de cinéma sady salle de spectacle. Misy programme zany amin'ny sekoly ohatra. Rehefa larobia hariva misy sekoly efa mamandrika. Dia misy nefa rehefa ohatra hoe zoma hariva misy spectacle, misy karazana cabaret zany. Dia ny cinéma sabotsy. Dia ny lahady misy hetsika ara-kolotsaina koa mandeha ato. Misokatra amin'ny zavatra rehetra zany. Raha ohatra misy anao sortie de promotion dia misokatra ny trano, mety misy anao séminaire dia misokatra ny trano. Zay fampiasana trano zany dia atao daholo toko. Ny taona 2024 no efa nanomboka ny karoka toerana malalaka ampianoana tanteraka ny mpijery ao anatin'izany sarimihetsika izany. Ny Canal 7 vidéo somary nanansarotra ny fifanarahana tamin'ireo tompona efitrano fandefasana sarimihetsika izay efa tsy dia misy intsony raha teo amin'izao fotoana. Taty aoriana vokatry ny fiara-miasa tamin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina tafiarina soamantsara ny toerana izay efa simba tanteraka sy natao fametrahan'entana tany aloha. Ny ministera ny fanabeazam-pirenena Ratsy Ahivina no nisolitena ny fanjakana tao anatin'ny fifanarahana. Mahafinaritra aloha ny fiara-miasa ny fitondram-panjakana. Misaotra anazy tsika fa mahatoko malagasy izy. Mba amin'ity indray mitorako ity zany tsy vahiny foana manao zavatra tsara sy eto amintsika zany fa mba malagasy vola malagasy mihodina ho an'ny malagasy io ary ho an'ny zanaka malagasy nanaovana an'io. Dia ho an'ny rehetrarehetra mihitsy mpianatra eto ngamba be da be ny hitanareo eto misy séance spéciale ho an'ny mpianatra eto. Misy fandaminana be da be zany mila arindra ao anaty lesona efa ao anatin'izany zay fa tsisy olana mihitsy sokatra ny rehetrarehetra dia mandray ny rehetrarehetra zay tepoko. Félicitations amin'ny Canal 7 vidéo félicitations ny Dreamin, félicitations fa vitany défi napetrakantsika rehetra tamin'ny fanaovana ity plaza ity ary dia mino isika fa afaka ikokantina ny vahoaka rehetra ery Madagasikara fa indrindrindra ny mpianatra isaky ny talata rehefa. Andrahetsika sady ny plaza amin'ny herinandro ambony izany hoe hanomboka ny 17 hatramin'ny 30 Desambra dia ny festival Disney. Azo naloka goavana ny fividiana tapakely mandritra ireo andro maromaro andefasana horonan-tsary sy fanentanana isan-karazany ireo. Andavataona kosa nefa ny fifanarahana amin'ireo trano-pamokarana avy any ivelany sy eto amintsika. Be fanantenana sahady amin'ny hoavin'ny sarimihetsika malagasy ireo tanora liana manokana amin'izany. Anisan'ny zavatra anankiray vaovao eto Madagasikara izy entina mampiroborobo ny tontolon'ny sarimihetsika malagasy. Dia nefa na izany na tsy izany mety hoe satria fatatsika ny tontolon'ny sarimihetsika zao raha amin'ny eto Madagasikara manokana dia somary mbola mandalo zavatra sarotra kely indrindra ny ara-pitaovana. Dia zay angamba hoe raha ohatra tsika zany te hitovy amin'ilay zavatra ohatran'izao dia mila manaraka fivoarana kely. Voalohany indrindra aloha zany mahafinaritra mahita le foto-drafitr'asa vaovao. Dia ny rina ihany koa efa maro mantsy fitaovana anisan'ny avoleta dia tsika mba maka référence any ivelany zany. Dia ny rina mba hoe cinéma hoe raha azo atao zany cinéma malagasy no tena hoe anisan'ny foizina atao anatin'ity salle ity. Zany nefany raha tsisy ny fiara-miasa amin'ny fitondram-panjakana sy ireo mpanolo-tanana rehetrarehetra satria maro ihany ny tanora vita amin'ny réaliser film tsara eto Madagasikara fa faute de financement sisa zany dia tsy afa manoatra zareo. Dia zay ny irinay zany hoe cinéma malagasy no anisan'ny hoentina atao amin'ity trano vaovao ity. Efa napetraka aty amboalohany ny fandaminana rehetra amin'ny saram-pidirana iankina fitaovana ivoan'ny horonan-tsary anefa izany. Nomena tombony ihany koa ireo teratany malagasy raha oharina amin'ireo teratany vahiny tonga hijery. Misy ny vidim-pidirana ho antsika malagasy misy koa vidim-pidirana ho an'ny vahiny. Ny vidim-pidirana voalohany dia raha ohatra hoe DVD na Blu-ray no ampiasaina dia mora ilay vidim-pidirana satria ny droit-na vidéogramme zany moramora kokoa. Fa raha ohatra blockbuster fihetsona anazy na box office le film vao mafana mivoaka ny ivelany ohatra n'le Jurassic World hitanareo toa dia voaka any États-Unis izy androany dia avoakantsika eto izy androany. Ireny zany no somary lafolafo kely fa mora noho ny vidina cinéma any ivelany sy mora noho ny fidirana cinéma any ivelany. Zany hoe tsotara mihitsy zany ny malagasy raha vao resaka horonan-tsara ny resahana. Zany hoe film hitanareo teo zao ny santinany efa hivoaka ato zao reny film reny. Zany hoe ny plaza sy ny Canal 7 vidéo 20 zany dia mifanaraka amin'ny mpamokatra film, mifanaraka amin'ny Sony Pictures, mifanaraka amin'ny Disney, mifanaraka amin'ny 20th Century Fox sy ireo logo rehetra hitanareo aorianako ireo ary manana fifanarahana ara-barotra
ampamokatra orona tsara maneran-tany indrindrindra moa fa vany Hollywood na États-Unis. Roapolo taona nikatona sy tsy nampiasaina ny amfiteatra efindromay ihany koa nandritra ireo krisy faransesy ary sy mba tanteraka vokatra ireo tao anatin'ny herintaona no nanarenana azy ary izao vita soamantsara sy notokanana omaly izao. Ary mazava ho azy mbola isy hatrany vaovao hoentina amintsika ao anatin'izay indrindra eo amin'ny fandaharam-potoana an'ireo oronan-tsary ho avy manaraka eo. Fa vaovao hafa ndraiky kosa mahakasika ny fitsarana antoky ny firenena tandalana ny fananana fitsarana marina sy atokisan'ny vahoaka. Mbola maro anefa hatreto ireo sakana izay mahatonga ny fitsarana tsy aleo tena eto amintsika raha nambarany filohan'ny fitsarana an-tampony androany nandritra ny fankalazana ny fahina amin'ny 10 taona ny orenan'ny fitsarana an-tampony na ny Cour suprême mitatitra ny vaovao mandidina izay Sonia Andrianirina sy Doda Rajarinjato. Zava-dehibe amin'ny fahafahan'ireo mpiasan'ny fitsarana fa indrindra ny mpitsara manatanteraka ny asany ankalalahana ny fahaleovantena ny fitsarana. Mbola hita taratra ihany nefa amin'izao fotoana ny kolikoly, ny kiantrano trano sy ny tsindry samihafa raha nambarany filohan'ny fitsarana tampony androany. Raha ireo no foana ho ihany ity farany dia hiverina ny asin'ny fitsarana sy ny fahatokisan'ny vahoaka izany. Notsindrin'ny filoham-pirenena Rajaondarimampiana ihany koa teto fa ny feon'ny fieritreretana no tokony baiko ireo mpitsara amin'ny fanantanterahana ny asany. Anjaran'ny mpitsara no mijery sy mandanjalanja ny fampiarana ny lalàna ary hijoro hatrany amin'ny fahamarinany. Isan'ny izay voalaza amin'ny lampanrenana ho foto-kevitra fototra ny fahaleovantenan'ny fitsarana. Mila mpitsara mafiorina, mila mpitsara tsy miozongozona amin'ny filoany amin'ny fanatanterahana ny asa amin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana. Ko sahia mijoro amin'ny fahamarinana, sahia mandresy zany kolokolo zany. Filoham-pirenena dia fanalaza ary maneho foana fa izy no mitarika amin'izany ary tsy emotra amin'izany fa izao tsy ho vitan'ny rery zany. Mila miaramila maro izy anatanterahana an'izany ary zany tena retina mikika eto amin'ity firenena ity sy ilanantsika rehetra miara-misy alasy ny fanometanana. Tsara marina fa efa andalana amin'izao fotoana ny fametrahany ilay rafi-pitsarana vaovao manokana isahana ny ady amin'ny kolikoly na ny pôle anti-corruption eto anivon'ny fitsarana. Fa ao anatin'izay tontolon'ny fitsarana izay hatrany dia totoso androany ihany koa ny fitokanana ny trano vaovao fitahirizana ho an'ny fitsarana ambony eto Antananarivo sy ny soram-piankonana ary ny fampanaovana ambaratonga voalohany. Rahafanganana ny asa rehetra ary ampienana ihany koa ny fotoana landy amin'ireo fikarakarana antotan-taratasy isan-karazany eny anivon'ny fitsarana ovahan'ny fahavitan'izao foto-drafitrasa lehibe izao araka ity vaovao izay tanteriny Sonia Andrianirina sy Doda Rajarinjato ity hatrany. Anjato isan'andro ny olona mangataka ny registra na soram-piankonana ety anivon'ny tribunaly. Maro amin'ireo antotan-taratasy mirakitra izany anefa no tratrany Amandona ka simba noho ny tsy fahalaravararin'ny ny toerana fitehirizan'ireo registra d'état civil. Ankoatra ny soram-piankonana, anisany misedra olana amin'ny fitehirizana ireo antotan-taratasy ao aminy ihany koa ny fitsarana ambony. Ity farany izay mikirakira dossier manodidina ny 1000 isan-taona. Teo ihany koa ny fampanohavana izay mpitsara telo farafahakeliny no miasa anaty birao iray. Voava kosa ny olan'izy ireo amin'izao fotoana satria tafatsangana ny trano vaovao fitehirizana ireo antotan-taratasy ho an'ny fitsarana ambony sy ny soram-piankonana ary ny fampanohavana ambaratonga voalohany eto Antananarivo. Misy fiantraikany goavana tokoa satria rehefa tsara pirina ny dossier dia mora ny fitadiavana azy. Fa raha teo aloha moa tsika zany raha ohatra ka hijery izany hoe boky soram-piankonana tamin'ny 1905 zany na 1910 dia tena ela dia ela ohatra hoe manome herinandro na tapa-bolana ny olona anankiray vao mahazo izay soram-piankonana tadiavina. Fa ankehitriny kosa rehefa mipetraka izay foto-drafitrasa izay izy ny état civil ny
soram-piankohonana zany fitehirizana zany soram-piankohonana zany a dia ho mora satria efa vonona daholo zany a ny étagère izay ho asiana reny boky misy ny double ny registre ny civil. Isan'ireo mahazo tombony ao anatin'izao ireo firaisana misy ahina eto Antananarivo sy ny manodidina. Ankoatra ny fahafainganany asa dia miena ihany koa ny fotoana lany amin'ny fikirakirana ireo antota taratasy. Tonga nitokana ireo fotodrafitrasa tetỳ an-toerana Androany moa ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. Za hoe efa fanamby lehibe ny hatsarana ny fitantanana azy. Nefa raha tea mbola andeha lavitsika amin'ny fiasana ny teknôlôjia vaovao dia mbola mila eritreretintsika koa zao sahady na mbola mitona maro ary anaovana an'izany lay numérisation de documents rehetrarehetra ireo. Fanamby lehibe zany tompoko. Fanamby lehibe nefa zay everina fa tsy maintsy irosotsika mba anatsarana ny tontolon'ny fitsarana eto amin'ity firenentsika ity. Raha ampitso dia efa hanomboka hiasa ireo fotodrafitrasa ireo ary afaka hisitraka izany ny rehetra raha ny fanazavany lehibe ny prakitra raha. Ny fatapahan'ny karaman'ny mpiasa-panjakana sasany mahakasika ihany koa ny mpianatra ny Mahajanga sombiny amin'ireo vaovao mbola miandrantsika aorian'ny dokam-barotra. Mitoetra ny fanaranao ny logité ato anatin'ny tapany voalohany eo amin'ireo vaovao maro samihafa mpiasa-panjakana Anarivo ny amin'izao fotoan'izao no tapaka karama. Ny ministeran'ny fitantanam-bola sy ny teti-bola no nanapaka ny karaman'izy ireo rehefa natao ny fanadiadiana raha araka ny vaovao. Ministera roa no tena voakasika izany dia ny an'ny ministeran'ny fahasalamana sy ny an'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Fanadiadiana nataony Miora Miarinjatovo sy Zo Randrianjalama. Nanolotra fanazavana mikasika ny tsy fandraisan'ireo mpiasa-panjakana sasany karama ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola Androany. Nabaran'izy ireo fa ireo mpiasa-panjakana tsy voasoratra anarana mazava any amin'ny ministera iasany ihany no tapahana ny karama. Efa ny farany volana novambra teo no nanapahana ny karama n'ireo mpiasa-panjakana tsy voasoratra anarana amin'ny ministera naizanaiza ireo. Fanadiovana nataon'ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola efa nisy nanomboka ny volana febroary. Fantatra taoriana ny fanadiovana fa misa 407 ariary ireo mpiasa andoavana karama nefa tsy voasoratra amin'ny ministera iasany. Zao dia izy fanaraha-maso atao amin'ny karama ny mpiasa-panjakana mba hafantarana hoe iza ny tena mpiasa aiza ary manao inona. Fa tsy hoe misy olona tsy tokony hisitraka na misy olona tsy mpiasa-panjakana mihitsy nefa mandray karama. Misy logiciel mihitsy zany napetraka. Zay logiciel zay dia zay le atsotsika hoe logiciel augure. Ministère mpampiasa no mampiditra ny mpiasany ao anatin'io logiciel io. Zay zany nangatahana tamin'ny ministère tamin'ny responsable ny ressources humaines rehetrarehetra zareo no mampiditra ao anatin'io logiciel io hoe ampidiro ao anatin'ity logiciel ity iza avy ny mpiasa ato aminareo miasaiza nanomboka oviana. Noho izany manome fehim-potoana iray volana indray ny ministeran'ny vola anamarina ny ministera tsirairay avy ny mpiasa tena miasa ao aminy. Hatreto taloha taoriana ny fanadiadiana farany natao miisa 2,707 ireo mpiasa-panjakana tsy voasoratra anarana naiza naiza. Fampianatra fitopolo amin'ny université ny Mahajanga kosa no voatonona ho tompona ndraikitra tamin'ny fitokonana sy fanapotehana fitaovana tamin'ny volana oktobra lasa iny niakatra finan-kevitry ny fanasaziana izy ireo. Nangataka ny solotenan'ny Ray aman-dreny ireo mpianatra ao amin'ny université ny Mahajanga ireo androany mba tsy hamoana ny valiny izay fampiakarana kodisy izay. Izy ireo ihany koa ny tokony isiany fifampiresahana eo amin'ny Ray aman-dreny sy ny filohan'ny université any an-toerana mialohany hamoana izany. Piardina Razafindramanana sy Zo Randrianjalama. Mpianatra mahery ny fitopolo avy ao amin'ny université ny Mahajanga no niakatra kodisy ny 5 desambra lasa teo. Izy ireo izay voalaza fantarika ny grevy mpianatra ary ny afaratra amin'ny fanimbana ny trano mpianatra tao Mahajanga. Voalohany aloha nangataka fihaonana mbola tany alohan'ny universiade. Zany hoe tany avant tany mi-septembre.
dia tsy nandray université vita aloha ny universiade nanaiky reo hoe après universiade zay vao raisin'ny président nefa vita le universiade tsy naraisin'ny président reo ardina amizay zany nanidy barrière ro zazareo zany zany hoe zany nanakana le fianarana tsy fianarana amin'ny université nanomboka avy zany ny namono afo zany amin'ny côté ilany natsangany président zany ireny CCS mba tsy BDOM zany le mangataka fangatana io dia nisy association anankiray faharoa mana CCS zay zany ao anatinao zay amin'ny côté ny président io dia lasa io zany lasa namono afo zany namono afo lazaiko eto zany contre an'le grève dia teo zany no misy hita hoe miady nangataka fiantsonany avy ato amin'ny côté anankiray hoe miady ampiadivindreo zahay fa vondreonareo nanamafy ireto solotena ny iray aman-dreny avy any Mahajanga ireto fa olona ivelan'ny sekoly no nitarika ny fandorana ny trano fonenan'ny mpianatra sy ny fanimbana ny fotodrafitrasany université mangataka ny tokony hanaovana fanadihadiana lalina araka izany izy ireo nangataka fionana tamin'ny président ny université ny ray aman-dreny tanatin'ny herinandro tsy nahazo nefa le kodisy alefa ihany satria hoe tsy maintsy mandeha kodisy io ninonina zavatra hitranga zay ny ao latolohan'le mpitondra ny université ao Mahajanga ka nitakina eto zany ny zavatra tadiavinay dia hanafoanana tanteraka ny valin'io kodisy io aloha raha tsisy fampiresahana ny ao amin'ny ray aman-dreny sy mpitondra ny université raha taivina tamin'ny 12 oktobra lasa teo no nifandona ny mpianatra mivondrona amin'ny BDOM Bureau des étudiants de l'université de Mahajanga sy ny CCE fikambanan'ny mpianatra manohitra ny fitokonana ny afaratra amin'ny fampiakarana kodisy azy ireo izany izay mbola andrasana hatramin'izao ny valiny toy ny fanadihadiana sy fikarohana manodidina ilay lozam-pifamoivozana tany Kongo raha ny vaovao dia hita avokoa ny vatana mangatsika n'ireo miaramila sivy mirahalahy nandritra ny lozam-pifamoivozana niseho ny sabotsy lasa teo nivarina tao amin'ny renirano n'Agnila rehefa niampita radie hiazo any Kongo ny kamiao izay nitondra ireto miaramila ampandry fahalemana ireto Jerry Edouard sy Stéphane Rakoto Malala tamin'ny 4 ora sy fefany hariva teo no hitan'ireo miaramila avy amin'ny corps de protection civile sy ny mponina ny zandary klasy voalohany Wilfried avy ao amin'ny brigade Mananjary zay mameno ho sivy ny isan'ireo namony ainy nandritra ny lozany seho ny sabotsy teo ora roa mialohan'izay no tafiakatra antanety ny sergent chef Safibian miaramila avy ao amin'ny RM2 Fenaratsoa ny maraina teo kosa no nahitana ny miaramila miisa 4 raha toa ka efa nisy nahita ny 3 hafa ny alahady teo misy efa lasa tany amin'ny 4 kilometatra miala ny toeran'ny trangany loza ireo vatana sasany ary efa hita ihany koa ny basy rehetra nentin'ireo miaramila namoiny ain'ireo ireto avy izy ireo avy amin'ny tafika malagasy ny adjudant Andriamapana Joseph ny sergent chef Rasolonjatovo Jean Damien ny soldat de première classe Rafanomezantsoa Faly Albert ny soldat de première classe Ratolo Janahary Sedinas, ny soldat de deuxième classe Rafolo Nomembaza ny Safibian, ary ny soldat de deuxième classe Andrenirina Hervé Augustin, samy avy ao amin'ny RM2 Fianaratsoa avokoa. Avy amin'ny gendarmerie pirenena, ny zandary classe voalohany Rarjaona Jean Wilfried, izay avy ao amin'ny brigade Mananjary, ary avy amin'ny police nationale ny agent de police stagiaire Rairsaina Rorea, sy ny agent de police stagiaire Razavindrahoby Dina Lalaina samy avy ao amin'ny commissariat ny Kongo. Fantatra fa efa tonga tao Ikongo ihany koa ireo miaramila anatevin-daharana ny fampandriana fahalemana any antoerana taorian'ny loza izay niseho ny sabotsy iny ka nahalasan'ny rano ny camion ny tafika iray tao anaty radie ny varina tao amin'ny renirano ny Agnila. Hatreto tsy mbola nisy miverina anankoho voasambotra ireo gadra 12 zay tafavoaka no nikorontana izay niseho herinandro lasa zay. Ireo valo lahatrany no mbola niverina ny tolobatana taorian'ny fahavakisany fonjany Kongo rehefa nirohatra hanatanteraka fitsaram-bahoaka amina olona 12 voaroroy tamina raharavon'olona ny fokon'olona anjatony maro. Efa tafaondrana tamin'ny Angidiby ny alatsinainy maraina teo kosa ireo mpitsara any antoerana. Fafandaminana ny fandriam-pahalemana kosa amin'izao akatoky ny fetin'ny krismasy farany taona izao. Nanatanteraka fivoriana ho fandaminana ireo andraikitra ho tanterahana sy ny fepetra tokony horaisina mandritra ny fetiny teo anivon'ny OMC eto Analamanga raha araka ity fanadihadiana izay nataon'ny Rodin Menjanary sy Dolphe Rakotiniaina ity dia mahery ny arivo eo ireo mpitandro ny filaminana ahetsika mba raha ho an'ny zandarmerie pirenena manokana.
nametraka nytetikadiny amin'izao andro fety izao ny avy eo anivony OMC vondrona izay eran'ny gendarmerie pirenena sy ny polisy pirenena miasa raha ho an'ny gendarmerie pirenena manokana efa nalamin'izy ireo fa voatendry mivoaka avokoa ireo mpitandro filaminana rehetra. Anisan'ny fepetra raisina amin'izany ny fampitombona ny isa zany hoe ireo olona izay mpiandraikitra any amin'ny birao dia lasa miantsehatra any amin'ny resaka fisafona ary jerena manokana amin'ireny ny fanaraha-maso ny fifamoivoizana amin'ny lalam-pirenena zany ohatra mba hialana amin'ireny hafainganam-pandeha maro loatra toy izay koa ny fiarovana ny olona amin'ny resaka asa fanafiana. Namory ireo lehibe mpitandro filaminana eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina ny lehibe amin'ny faritra Analamanga io maraina io. Izany mba hoentina mikondoa andinihana ireo paikady mahomby rehetra sy ho fitsinjarana ireo asa izay hosan'ny zandary sy ny polisy. Dia nijerena ny fandriampahalemana zany hoe ny hanamafisana ny fandriampahalemana eto amin'ny faritra Analamanga amin'ny izao faran'ny taona izao. Araky ny fatatsika moa dia ny mpitandro filaminana zary eo amin'ny fitantanana ny OMC dia teny mandraikitra an'izay fa fiaraha-miasa miaraka amin'ny faritra Analamanga zany hoe mitohy foana zany ny fiaraha-miasa ny eo anivon'ny préfecture ny district rehetra eto amin'ny faritra Analamanga ary ny zareo mpitandro filaminana. Mangataka fiaraha-miasa amin'ny vahoaka rehetra amin'ny mpitandro filaminana raha misy ny tranga mampiayamy aty seho. Izany no atao mba hoentina ampilama sy ampirindra ny fankalazana ny fetin'ny krismasy ny faran'ny taona. Fa eo amin'ny tontolon'ny hainao manjery ndraiky kosa anisan'ny zava-dehibe ho an'ireo hainao manjery ny fahafantarana anisan'ny mpijery. Fantatra nefa fa mbola vitsy dia vitsy satria dia tsy misy afa-tsy roa na telo ireo orinasa manao fanadihadiana momba ny tany olona izay mpanaraka hainao manjery miompana amin'izay indrindra ity fanadihadiana manaraka izay hoentina aminao ity. Anisan'ny sehatra ikatroan'ity orinasa ity ny fandrefesana ny tany olona mpanaraka hainao manjery mba ahazoana mamantatra hoe amin'ny fotoana inona ny olona iray no mamaky gazety, mijery fahitalavitra na mihaino radio ary inona no lahatsoratra na fandaharana mahaliana azy amin'izany. Ny ilazanay azy moa hoe enquête veille zany hoe enquête izay nataony tamin'ny ny andro tao aorianany anaovana ny enquête inona no nataony maly zany dia rehefa voalazan'izay dia ino no arafitra mba azahoana an'ilay atao hoe mesure d'audience. Ao anatin'ny fomba fiasa arak'izany ny fanaovana fanadihadiana eny fotony amin'ny alalan'ny resaka mivantana na ansoatarby na ihany koa amin'ny fampiasana mailaka sy interneto. Isan'andro misy enquête momba ny mesure d'audience mandeha eto Antananarivo. Amin'ny ankehitriny izy eto Antananarivo fa efa mitatra au niveau national amin'izay efa misy mesure d'audience nationale koa zany zao manomboka nalefanay. Voalaza fa mitaky fahaiza-manao manokana sy fomba fiasa voarindra ny asa amin'ny étude par enquête izay fentra takiny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Azona mari-pakasitrahana kosa nefa ny fananjana izany toy ny ISO 9001 izay manome lanja ny kalitao ny tolotra omenan'ny mpanjifa eo amin'izay resaka étude par enquête izay. Fa eo amin'ny vaovao any ivelany tsy lavitra izay asa fanaovan-gazety izay. Nivoaka ihany koa ny tatitra isan'ny taona fanao ny RSF na ny Reporters sans frontières mikasika ny mpanao gazety izay maty na ny aran-doza na ihany koa ny gadra tao anatin'ny fanatanterahana ny asa ny nahitana hatrany amin'ny 520 ny isan'ireo mpanao gazety izay maty am-perinasa maherin'ny 300 kosa ireo izay nahitatra amponja. Combien sont morts en faisant leur métier de journaliste? Chaque année, Reporters sans frontières dresse ce sinistre bilan. En 2017, il est moins lourd. Ni antotany savokany Reporters sans frontières nahita piatsarana kely amin'ny fizany antotany izany raha oharina tamin'ny fahavoazana anazy ireo mpanao gazety tamin'ny taondasa. Fantatra ary fa 520 ireo mpanao gazety maty am-perinasa eran-tany. Ny 420 amin'ireo dia maty tamin'ny fomba mampalahelo. Isan'ireo ilay mpanao gazety teratany Suisse Véronique Robert maty nodimandry noho ny fipoahana minina tao Mosul niaraka tamin'ny mpakasary ny frantsay sy mpandika teny irakiana iray avy. Hatreto aloha mbola iraka ny firenena mahavaiavay indrindra amin'ny asa fanaovan-gazety izay mahatandindomondoza ny ain'ireo mpanao gazety. Manaraka azy Syria nahitana fahafatesana be indrindra.
Ankoatr'ireo toerana hitrangana ady matetika ireo be kolokolo indrindra i Meksika raha resaka famoahana vaovao na noho ny afitsoko ireo mpanao politika izany na noho ny ataon'ireo mpamonolona. Eny amin'ny 27 kosa ireo mpanao gazety nigadra noho ny antony isan-karazany ao Sina no betsaka indrindra izay mahatratra 2 ary malaza amin'ny fampijaliana ireo mpanao gazety ahititra amponja manaraka azy avy eo Français arrêté à la frontière irako-turque aura été libéré après 51 jours grâce à la pression politique et médiatique. Fa nivelany hatrany ny États-Unis ndray kosa. Nampahafantarin'ny filoha amerikana Donald Trump omaly ny paikadym-pirenena iadina amin'ny tsy fandriam-pahalemana ao États-Unis manoloana ireo firenena hafa iran-tany isan'ny voakasika manokana tao anatin'izay i Russie, i Chine, i Korea Avaratra ary ihany koa i Pakistan teboka 4 lehibe ary no nisongadina tao anatin'ity paikadym-pirenena ity dia ny fiarovana ireo firenena amerikana rehetra, ny fampiasana ny hery hametrahana ny fandriam-pahalemana ary ihany koa ny famerenana ny tanjaky États-Unis manoloana izao tontolo izao famidinana. Le président américain a Chine présenté sy Russie no sokajiny Donald Trump firenena iny États-Unis indrindra ny mbatsembana ny toerany Amerikana eo amin'ny tanjany eran-tany. Noresan'i Donald Trump tao anatin'ny fampahafantarana paikadym-pirenena ho an'ny fandriam-pahalemana ihany koa anefa mikasika ny loza-goavana mety hoentin'ny gouvernemanta koreana tavaratra. Nambara no tsy nanana hery rehetra nilaina ihany koa ankoatr'izay i Pakistan tao anatin'ny ady natao ho an'ny fametrahana ny firehana ara-pinoana nataony. Mifanehitra amina disadisa eo amin'ny resaka fahefana isika, i Russie sy Chine dia mikendry hamotika ny fananantsika hery sy ny lanja ary ny arena. Ezaka metraka fiara-miasa mafonja miaraka amin'izy ireo anefa isika ary miaraka amin'ireo firenena hafa ihany koa saingy amin'ny fomba hafantsika miaro hatrany ny tombotsoan'ny firenena izany. Somary entitra kokoa ny filoha amerikana tao anatin'ny tatitra nataony mikasika ity paikadym-pirenena ity. Nambarana hatrany fa politika nandalo fanitsiana isan-karazany no nampiasain'ny Russie sy Chine ampiakatra azy ireo eo amin'ny tanjaka eran-tany. Nampiasa fitaovana sy fampirezakevitra ny mbazimbanan'ny demokrasia i Moscou raha ho an'i Donald Trump. Tsy nasinresaka kosa anefa ireo aya-mipetraka tamin'ny mety ho nitsaban'ny Russie tao anatin'ny fifidiana filoham-pirenena nalan'iny ity filoha amerikana ity. Tsy voateny tao anatin'izay ihany koa ny mikasika ny loza teraky ny fiovaovan'ny toetrandro izay noraisin'ny Obama ho lara-pahamena tamin'ny fotoam-piasany. Mivery ny États-Unis ary miverina amin'ny tanjany izay no namarana ny filoha amerikana ny fandraisam-pitenenana. Izay ny tapany voalohany ho an'ny logité ireto indray ny lohateniny miandratsika afaka fotoana fohy. Ny etsika soirée princesse andiany fahefatra niarana tamin'ny Charmel Beauté ihany koa ny etsika rock with you izay niarana tamin'ny groupe Katsinja izay no hoenty ny Rinandriamalala sika sambola manana ao anatin'ny ako. Hôpitaly Tsarabakoly iray ao Lisbonne mandray ireo saribakoly rehetra misy fahasimbana ka mila amboarina ary mamokatra saribakoly ihany koa izay no entina aminao ao anatin'ny zanam-pandarana hafakely. Ny fantanina napetraka ireo sendra ny fandraisam-pitenena ny oyanao tamin'ity andro an'ity kosa dia ny mikasika ny agent 007 James Bond hoarahanao avy hatrany ao anatin'ny tapany faharoa ny mety ho valan'izay. Ny fandaharana logité dia mitohy aorian'ireo dokam-barotra izay hoarahanao afaka fotoana fohy satria mbola isy ihany koa ny masolavitra mivadika izay iarahana amina mpilalao horonan-tsary mihetsika iray ihany koa izay iarahany manolotra miaraka amin'ny rizatainy izay tapany faharoa izay ny tena kosa mametraka ny veloma mandram-piona aminao jery indray. Eny ary dia miditra ny tapany faharoa ny logité hatrany isika ary dia manambahiny mifandray betsaka amin'ny resaka sinema ny resaka hoentintsika ho an'ity andro an'ity. Ndao ary aloha tomboka amin'ny masolavitra mivadika. Izy no vahintsika ho an'ity andro an'ity mirabanao. Bonsoir.
Je suis l'agent 007 au service de Sa Majesté. Je suis brutal, avec classe. Je suis ferme, sans brutalité. J'utilise le charme pour chercher toutes les solutions. Je ne pose pas de problème. Je suis au service de Sa Majesté. Mon nom est Bond. James Bond. Alors je suis en train de chercher qui a infesté le générique, avec quel virus, avec toute la fermeté et le message de Sa Majesté la Reine. Je vais essayer de trouver qui a tué Ratzimandrava. Je vais essayer ici de savoir qui a fait tirer le 7 février. Et avec classe, je vais essayer de savoir où est l'or que vous avez caché. Mon nom est Bong, James Bong. Rehefa manao mission eto Madagasikara ho vaina zany. Dia Sa Majesté moa zany nanafatra hoe rehefa tonga any Madagasikara dia miteny gasy tsy maneno. Fa mifandray amin'ny fivoahan'ny cinéma Plaza moa. Ary dia coïncidence amin'ny hoe ianao rehefa avy eo fa efa nieritreretina mihitsy hoe afaliana tsy ompitratra ny fisokafany zaly le cinéma. Dia zay nitondrana ny James Bond eto. Son nom est Bond. James Bond. Zany hoe raha mba hitan-drala producteur mboatra mba mety any. Mba mety hoe nandray ny atao James Bond zany dia ny anarako zany dia Bang. James Bang. Ohatran'le amin'ny boky cinéma taloha. Fa zany hoe efa nandalo teo ry zalahy moa zany ho an'ireo tena mpakafy zany dia reny no anisan'ny taiza tamin'ny resaka cinéma. Ary rehefa nijereko satria tsy afaka tamin'ny Maliriva eo amin'ny comptoir le cinéma Plaza dia misy ny sarin-drala ka ho anareo mpakafy dia ampatsiahy kely dia averintsika tany am-boalohany dia Sir Sean Connery. Sary Sean Connery zany dia izy no charmant indrindra le sary voalohany. Izy no James Bond voalohany indrindra. Dia raha mba afaka averin-drala sarin'ny Sean Connery taorianany izy nanao James Bond dia efa nanao sary mihetsika hafa izy tamin'ny izy nicontre ny docteur nao dia tadiditsika ihany le hoe misy ohatran'ny vy mamay be iny teo anelakelape. Dia taorianany dia i Georges Lazenby zay tsy tena laza loatra moa zany Georges Lazenby satria tsy tena haritra. Sary tsy tavela le sariny faharoa tsy Georges Lazenby. Qui a tiré sur Georges Lazenby? Ça ira na Georges Lazenby dia kely mipasina. C'est pas sa faute, c'est la nature. Et c'est Sa Majesté la Reine qui lui a donné l'arme. Dia taorianany tsy nalaza loatra Georges Lazenby. Dia taorianany Georges Lazenby dia Roger Moore. Roger Moore zany no anisan'ny nakafiziko satria tao amin'ny génération jereko cinéma. Dia taorianany Roger Moore izy zany no élégant indrindra. Izy no mahafatifaty vehivavy indrindra ary izy no amiko sy ny mpakafy James Bond rehefa natao sondage dia izy Sean Connery tia ny lehilahy, Roger Moore tia ny vehivavy. Dia taorianany tia dia Timothy Dalton zay anisan'ny tsy tena fantatry ny olona loatra, tsy dia tadidin'ny olona loatra. Ny film moa zany dia série ana film le izy fa miova ny mpilalao. Dia amin'izao fotoana izao moa zany dia tia Timothy Dalton ny azony dia tsy mba pasiny azy fa sigarany azy ny sariny. Taloha fa ankehitriny efa misy lalàna moa zany tsy afaka dia mifoka sigara be loatra ao anatin'ny cinéma. Ny tantara dia ny farany amin'izao fotoana izao Daniel Craig zay ampatsorana ny tenenako apakafy James Bond fa izy tsy dia ankafiziko loatra satria ny film James Bond farany jereko en salle tany Paris dia i Spectre. Efa nanomboka somary compliqué ny tantara, nanomboka moderne loatra ny intrigue zany. Dia ho an'izay nahita ny Spectre zany dia mahatsapa hoe efa lasa lavitra loatra miohatra amin'le charme ny James Bond, le classe sy le violence avec tact le James Bond amin'izao. Ka dia zay ny masolavitra mivadika mirary soan'le salle de cinéma. Mbola izy ny resaka betsaka ataontsika fa dia mon nom est Bond,
James Bond. Ie, ary dia efa mananteny ihany koa ao nijery ny James Bond izay manaraka ho avy eo isika rehetra. Mbola iresaka sinema mitsika rehefa anatin'ny oyanao fa zao aloha iresaka ako. Ny ankon'ny fampisehoana tamin'ny faran'ny herinandro teo anankiroa no tena notazomina ho hitantsika ary dia fampisehoana teny hivatro teny avokoa ireto. Ny hetsika soirée Princesse 4 no anisan'ny anamarihana ny fahafolontaonan'ny Charmel Beauté. Hetsika izay nahitana fifaninanana ary famoahana andihany tamin'ny fianarana mikarakara endrika amam-bika. Raha miarimivo no vovaniana sabidy mention très bien. Afsou Marinatia, mention très bien. Zueltina Anjananana Felana Muraman, mention très bien. Soirée Princesse 4, sortie de promotion Princesse 4, sady fanakatonana ny fahakalazana ny fahafolotona ny orinan'ny Charmel Beauté. Etsika miavaka sy goavana no nomanina tao anatin'izany ary noezahana ho mendrika ny fahafolontaonan'ny Charmel. Tena misy ny fiaraha-misakafo satria lanonana famaranana izy ity, famaranana ireo hetsika izay ny karakaraina isan-karazany. Ankoatra ny fizarana mari-pahaizana, nisy ny filatronana ataon'ireo Miss Princesse. Ankoatra ny filatrona nisy ny lanonam-pandihizana niarahana tamin'ny Tana Group sy ny fiaraha-misakafo. Ho an'ny folo taona ho avy, mampanantena zavatra tsara kokoa hatrany ny Charmel Beauté. Efa betsaka ireo mpanjifa nandalo tao amin'ny Charmel Beauté tao anatin'izay folo taona izay, azo lazaina hoe nahafapo anay aloha zany ny vokatra hatr'izay, kanefa kosa tsy midika hoe mijanona hatreo fa mitohy hatrany ny dia. Nolalaovina teny amin'ny toeram-pivoriana CCI-vato ihany koa ny rock review ny asabotsy teo. Ao anatin'ny dia dia aseho anatiny ny resaka fitiavana madio sy ny resaka fananana. Resaka izay mbola manao sarotra ny vahoaka malagasy ny mandray azy. Review zany dia spectacle na comédie musicale izy io mahakasika na resaka le tantarainao zany momba ny sexualité sy amour saine zany hoe sexualité tsy mivoana amin'ny fitiavana dia tokony hoe iainana anaty fitiavana sy anaty tokantrano. Tanjona anatin'ny hetsika ankoatra ny fibeazana ny fanomezan-danja ireo mpandihy malagasy. Ny tamin'ity voalohany ity zany matianina nalainay ahafahanay mampiseho ny olona hoe tsika manana mpandihy matianina mahay rehefa miseho an-tsehatra dia mahafinaritra be dia asehoanay koa hoe ohatr'izao zany danse zany tsy voatery hoe klasika be foana ohatra na mamonamonaina fa androany zao fidina mihitsy izay marock review anazy hoe resaka roka no entina an-tsehatra. Anisan'ny nanamarika ny hetsika rock review ny fanaovana-mpandihy ny comédie musicale. Tsy nasarotra olona firy ity sehira ity dia tsy ny olona tonga namarika taty atoerana. I
teo azy izany mbola nonietsika hatrany ny mpikarakara raha ny fanazavana. Ho an'izay tonga dia nanao fanamarihana fa adino i Pierce Brosnan fa le virus l'a mangé. Alors il faut chercher qui a mangé Pierce Brosnan, le plus beau. Ie, samy natadidy any ny mpakafian'ny Pierce Brosnan indrindraindrindra zany. Resaka insolite aloha sika. Hôpitaly hafakely ity horesantsika ity ary zareo no miantso azy eo hôpitaly fa satria dia hôpitaly ny Saribakoly ity toerana ity natao indrindra arak'izay anaran'izay hitsaboana an'ireo Saribakoly hikarakarana ny marimarina kokoa an'ireo Saribakoly simba alao jerena sary. Hôpitaly be zay miantso ity toerana ity adika malalaka amin'ny teny malagasy hoe hôpitaly Saribakoly. Taranaka fandimby misy adimy izao no ny andraikitra ny fandinana ity toerana ity ao Lisbonne no ahitana izany. Manana taratasy manokana milazalaza momba azy avokoa tahaka ireny marary rehetra ampidirana amin'ny hôpitaly ireny ireo Saribakoly iray sy nantanana eto. Vehivavy telo no mpitsabo eto, mpitsabo izay mandrafitra azy ireo ary mamolavola izany ho lasa Saribakoly azo lalaovina na atao haingon-trano. Noho ireo dia feno karazana singa maromaro azo andrafetana Saribakoly eto amin'ity toerana ity. Tany amin'ny taona 1990 no niorina ny toerana. Betsaka ireo milaza fa eto ny toeram-panamboarana Saribakoly antitra indrindra sy mbola miasa hatramin'izao. Voasokajisany toeram-pivarotana Saribakoly folo tsara indrindra eran-tany ihany koa eto amin'ity hôpitaly Saribakoly ao Lisbonne ity. Noho ireo dia betsaka ireo mpizahatany tonga mitsidika na tsy hividy aza dia hijery fotsiny ny fomba fanaovana ireo Saribakoly. Ireo mpanangona zavatra sarobidy aranty amina tranom-bakoka sy ireo olon-tsotra manana fitiavana manokana amin'ireo karazany kilalao vita amin'ny bakoly ireny no tena mpanjifa mahafatra po eto amin'ny toerana ity. Ao ireo manao famandrihana mialoha, ao ihany koa ireo tonga hanamboatra ny siny ary ao ireo voasarika amin'ireo Saribakoly efa vita. Manodidina ny 4,000 amin'izao fotoana ireo Saribakoly aranty ato amin'ny hôpitaly Découpé. Misy amin'izy ireo salama tsara araka ny famaritany ireo mpitsabo vady miasa ao. Mbola betsaka ihany koa an'izy ireo mila fitsaboana. James Bond tsy misy Saribakoly ni? Oui, c'est des poupées, mais c'est vrai. Les femmes de James Bond, c'était comment on appelait ça, les girls Bond. James Bond girl. James Bond girl. Ah ouais, c'est ça. Merci, monsieur Rizataï. Je ne vous tuerai plus. Il est ce c'est une article qu'on a trouvé, non? Ny antsona hoe agent 007 midika inona amintsika izay teny an-dalambe teny tonga dia mahafantatra aveo hoe James Bond ndao jerena ny sary. Azonao lazaina anay ve hoe iza ny fahafantaranao an'ilay hoe agent 007 amin'ny film? Agent 007 James Bond? Zany vahiny e. Tsy mahafantatra ihany. James Bond ve? James Bond? James Bond? Na marina raha mbo mahafantatra zany. James Bond zany. James Bond zao vao matarako ny 007. James Bond. James Bond, dia mpilalao film acteur. Ve James Bond? James Bond ve zany 00? Tsy mahafantatra. Tsy haiko, za tsy mijery mihitsy ny tena marina. Tsy mahay. Mety izy ohatra tsy volanay eny. Mbola tsy nahay. 007, film zany. James Bond 007. Dia hoana? Azonao tararakely fa sombin'io horonan-tsara. Ay, fa zao koa ananjy resaka mission impossible zany le izy. Hoe zavatra hoe tokony hoe tsy sauver de lasa hoe vitan'le ry zany. Zany le fazoko an'le film ka. Mbola tsy hitako aloha e. Mbola tsy hitako mihitsy. Le film James Bond e. Ka le James Bond amiko tsy misy karazany roa. Ndray le izy le famaty dia ndray le James Bond le an'le dia le James Bond ray le fijeriko fa tsy le taloha be.
ao anaty tsy dia zao misy isaka misy dia resam-pitiavana koa le film iny zay fa ela be koa ny zay anazy dia tsy tadidy tsony manana tomobile tsara pisy dia gentleman dia tsy haiko hoe zay ihany angambany tsy dia haiko loatra aloha fa fantatro fotsiny hoe 007 fa mizoe film ohatrany hoe action izy indraindray zay betsaka ihany mahafantatra ny James Bond na dia mety hoe tsy hafantatra ny inona ny olana sy nangalatra le microfilm betsaka ihany mahafantatra anao mahafantatra ny James Bond na dia mety hoe tsy mahafantatra hoe firy ny tena mpilalao nefa mifandimby na hoe firy ny horonan-tsary izay misy tany aloha dia misy ny firesaka hoe James Bond amin'ny l'écran ozy bobolina zany hoe rehefa miresaka cinéma zany dia hoe James Bond amin'ny l'écran fampitifitra amin'ny pampampan taloha ary rehefa manao loto fantatritsika ihany fa ny dia atao hoe Bond ny nahatonga amin'ny ho Bond zany dia satria Bond milay James Bond tena milay fa ny hoe ma 007 azy moa tsy hainy fa ny reny ny famoronana sarimihetsika reny zany ary fantatritsika ny fivoarana fa taloha microfilm tadiavina fa no tateoriana zany dia ny fifehezana ny communication era-tany zay ny zavatra ny tadiavina zao tamin'ny spectre ny hitako farany dia efa misy moa zany nataoriana teknôlôjia efa mingeza le challenge zany fa taloha miasa kokoa le satroka bonetra sy le automobile sy le eritreritra fa ny tateoriana zany zay tsy dia nankafizako loatra ny spectre satria ngeza loatra zany le zavatra tadiavina atao anatin'izy ny James Bond ny efa somary resadresaka teo tsy roa fotsiny tsy akory efa marobe dia marobe nanomboka tamin'ny taona 2019 no natomboka izay ary dia mbola mitoy hatramin'izao fotoana izao efa mpilalao enina no ny fandimy teo raha ohatra isaina efa nitahitantsika teo zany mosary rehetrarehetra ary dia amin'izao fotoana Daniel Craig no mpilalao izay mbola hitreretina fa mbola ao anatin'ilay horonan-tsary manaraka izay ho avy eo izay ny mahakasika an'iny fa dia hiditra ao anatin'ny meteo antsika ny toetry ny andro an'ny rampitso ny hita avy hatrany aloha raha ny mahakasika antsika amin'ny toerana mangatsiatsika Antananarivo Antsirabe Fianarantsoa dia somary miakatra kely indray ny maripana ambony indrindra ny orana kosa dia ny Toamasina any Antsiranana faritra avaratra ary ny any faritra atsimo Antoliara no eritreretina fa isy an'izay orana izay ireo faritra hafa tsy tokony mbola isy aloha ny orana amin'ny alakamisy ihany raha ny vinavina vao mety hiverina indray ny orana amin'ny faritra afovoantany ny maripana ambony indrindra mbola Toliara trany arak'ireo hitantsika ireo 3 degré Celsius ny any amin'iny faritra atsimo iny sy ny masoandro amin'ny 9 sy 14 minitra no ilentika amin'ny 10 ora sy 3 minitra no iposaka izay no azo ambara sy resahana atao anatin'le JT asa raha misy zavatra fanetiny James Bond. Oui, très heureux d'être passé au JT. On a montré la façon de prendre les armes. C'est Roger Moore, Sean Connery, Pierce Brosnan. Oh, fantatsika tsara fa ny moyen nentina nanao ny prologue ohatra ny Spectre sy ny nampiasana ny mpanjaka vaviny Angleterre tamin'ny Jeux Olympiques tany Londres tamin'ny 2012 zay James Bond no anisan'ny tandra atao anatin'le izy matanjaka ny au service de Sa Majesté fa tsy mena mitamby zay satria za zany mba nitondra ao ny générique anankiray zay tokony nampitahina tamin'le générique ny Docteur No fa mba mangatakatsika ray minitra sy sasany eo mijereny ty générique anankiray ty efa mba nisokatra amin'ny plaza dia mba misisika ny kofo hoe jerena hoe le taloha ty sa tsisy kilo izy ty tsisy le rapol cowboy tsy haiko alefa zany fa mikoaisa be koa moa zany aiky tsy nisy le générique moa zany manaraka io moa zany fantatritsika tsara ny resaka cinéma ho anahy manokana zany dia tena ngeza be ary tena faly tsy hitako zay tsy mifomba ilazana arak'le resak'izay hoe ny cinéma Ritz moa ny cinéma Rex ny cinéma Roxy efa lasa n'Andriamanitra daholo dia aleo mba ho an'ny cinéma zany ity salle ity tsy manakana ninina fa za kosa eto dia ohatra ny miemotra amin'ny teny hoe
hoe dia niandry ny canal 7 vidéo zany fa dia isorana canal 7 vidéo niandry fa dia tonga io izy io satria rehefa tena natao ny fandiniana inona moa zany tsy nahafahantsika nanao salle de cinéma hatramin'izay fa engany hitarika maro be dia be ny fisokafan'ny plaza ohatranako tsy inona rehefa mandeha mijery sarymetsika zany mandeha ny ivelany dia rehefa manomboka fotsiny générique sy ny hoe mettez vos lunettes dia mandeha le son sur onde iny zay tsy dia hita loatra izy tamin'ny télé zany le gauche droite iny dia tsy maintsy mangano any masoko mieritreritra hoe ny olona tiako rehetrarehetra quelque part ahoana ny tsy mijery miaraka amiko eto fa efa io izy io efa olona lafiny ara teknika rehetra ary dia manantena fa dia anaraka ny movotsika rehetrarehetra dia hijery cinéma satria na ny seza ny sary ny feo za efa niteny foana fa makafy cinéma malagasy noho izany andeha io izay no irina ary zay ihany koa no hita sady eo amin'ny resadresaka izay entintsika rehetra eo amin'ny Facebook mbola tsy maintsy ho entiny ety any hoe roviana indray ny misy horonan-tsary manaraka ny fafito amin'ny roapolo ny volana desambra efa daty notenenantsika iny ho an'ny tontolon'ny krismasy sy noely aloha zay fa ho resantsika manaraka ety any izay ny logité ary fa dia misaotra antsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany rahampitso indray ny fotoana amin'ny fitora sasany veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Tendance Meuble, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny Sardine Annie, miaraka amin'ny Logité. Arao ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit Tinay. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Africana avec modération sur le JT. Paty safidiny malagasy, tsara kalitao sy mitombo tsara, vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha, tsara io Kale! Arao ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Fender. Zato isanjato vita amin'ny zavamaniry ny savony Seim ary misy karazany maro azo safidianana. Manitra, mamiratra, mateza.